ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olonety, ho avy ny tompo tsy andriko ery. Dia fifaliana indray no iaravako anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo ny amin'ny ty fotoana izay resako anao mikasika ny fiavian'ny tompo ity, manonona ny fiadanan'ny tompo sy ny fahazavan'Andriamanitra ho amintsika rehetra ny tenako hivavaka isika. Misaotra anao izay ry tompoandriamanitra rainay izay ny an-danitra mbola nomeno tombonandro havelomana, mbola afaka hiresaka mikasika ny zavatra ho avy eto amin'ity zao tontolo izao ity. Ary ankehitriny dia ny fampakaram-badiny zanak'ondry hiseho any an-danitra any amin'izany andro izany no resanay, ary dia misaotra ny amin'ny taridalanao fanahy masina mampianatra anay ny zavatra rehetra, mampatsiaro anay ny zavatra rehetra ianao. Dia apetrako ambany taridalanao fanahy masina izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Araka nefa namarana amintsika tamin'ny farany izany ny resaka ny amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry izay seho any an-danitra any indray androany amin'ny andro hivian'ny tompo isika. Izany hoe averiko kely aminao izany fa eto ambonin'ny tany Jesosy dia manomana ny fofombadiny aloha ny fiancéany. Dia ireo olona rehetrarehetra mpanota izay nibebaka ny aiky ny fahotany ary nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana, nampandroso an'i Jesosy ao anatiny izy, ary dia ireny olona ireny no antsoina hoe fiancé an'i Jesosy eto ambonin'ny tany. Ary indray androany dia ho avy Jesosy hakan'ireny fiancéany ireny hiala eto amin'izao tontolo izao eo amin'ny raha lanitra, hoy ny efa hoy aho nanambara izany teo aloha, ary dia hampiditra izay any amin'ny fantsakan'Andriamanitra hanatanteraka ny fampakaram-badiny zanak'ondry any an-danitra any. Mbola toizantsika ihany izay aoriana kely fa androany aloha dia hiresaka kely mikasika ny antsoina hoe tribunalin' Jesosy Kristy na ny fitsarany Kristy hitranga amin'izany fotoana izany. Handalo fitsarana ny mpino miloha ny fampakaram-badiny zanak'ondry, ary izao tontolo izao koa dia hisy fitsarana fa tsy mitovy ny fitsarana ny mpino sy ny tsy mpino, fa ilaina ilay fitsarana ny mpino satria hisy fizarana sadibonahitra any an-danitra any, ka izay rehetra andray sadibonahitra any an-danitra any ireny no ampakarina ho vadin'i Kristy any an-danitra. Misy mpino izay tonga any an-danitra izy fa tsy ahazo sadibonahitra, fa tonga any an-danitra fotsiny izy, fa ireny dia karazany antsoina hoe invité any fampakaram-badiny zanak'ondry. Io tahaka ny mariazy ety ambonin'ny tany ihany hoe misy ilay ampakarina, mpampakatra sy ny ampakarina, fa misy koa ny invité. Mino fa ianao zao dia fa mba anisany invité imbetsaka tamin'ireny fampakaram-bady ireny, fa tsy ianao ilay ampakarina amin'iny fotoana iny, fa misy olona anankiroa lahy sy vavy no ampakarina ho mpivady amin'iny fotoana iny. Ary ohatrohatran'izay koa ny zavatra hitranga any an-danitra indray androany. Ary tena mahaliana antsika mihitsy izany hoe ahoana moa ny amiko ny aminao zany hoe ho invité ve ianao amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry sa ho ampakarina ho vadin'i Kristy amin'izay fotoana izay. Dia ho hitantsika hoe aoriana kely hoe iza no ampakarina, ary fantatra moa iza no mpampakatra, iza no ampakarina, iza no invité ao amin'izay fampakaram-badiny zanak'ondry any an-danitra izay. Andalo tribunal zany ny mpino alohan'ny fampakaram-badiny zanak'ondry, ahitana tsara mihitsy io iza no ampakarina ho vadin'i Kristy ary iza kosa no invité amin'izany fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra izany. Milohan' izany moa dia ambarako kely fa hoe hisy ny fitsanganana voalohany mitranga, izany hoe ny mpino rehetrarehetra. Mariako tsara ilay teny hoe mpino fa tsy kristianina. Ny mpino ihany no miankina any an-danitra handray anjara amin'ny fitsanganana voalohany, première résurrection. Fa misy kristianina fa tsy handray anjara amin'ny première résurrection izy, fa any amin'ny deuxième résurrection.
vao hitsangana. Misy arivo fotoana ho iaho tany aloha tany mielanela ny fitsanganana voalohany sy fitsanganana faharoa. Fa eto ny resako aminao dia le hoe fitsanganana voalohany, première résurrection, ny fofombadin'i Jesosy maty hatramin'izay no hitsangana amin'izay fotoan'izay, araka ny tenin'Andriamanitra efa namarako taminao hoe izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Ary rehefa avy eo tsika rehetrrehetra izay velona tratra ny izay fotoan'izay dia ho atsangana ihany koa tsy handalo fahafatesana fa hovana ao anatin'ilay mpiamaso hiala amin'ilay fahalovana ho amin'ny tsy fahalovana isika amin'izay fotoan'izay. Raha ohatra zany azavaiko tsara hoe raha toa ka androany zany zao alady ianao zao miaina an'izao fotoana zao raha amin'izao fotoana zao zany ka rehefa nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mamonjy ny fiainanao ianao, zany ny critère tena tsy azonao hidivirana mihitsy zany. Efa nandray an'ny tompo ve ianao, izay ny mampinompino ivaovavela heloko ave. Tsika rehetra moa dia mpanota daholo ito ambonin'ny tany fa rehefa niaiky ny foatanao ianao, nanaiky an'i Jesosy Kristy ianao ho tompo sy mamonjy ny fiainanao dia ivaovela heloko ianao. Dia ireny olona ireny zay hoe voavela heloka, mpanota voavela heloka, ireny no andray anjara amin'ny fitsanganana voalohany. Ary na isika izay mbola mitoetra hoe amin'izao andro an'io zao andro alady ka rehefa voavela heloko ianao ka amin'izao fotoan'izao tonga ny tompo dia hiakatra eny amin'ny ranon'ny lanitra ianao. Fa raha tsy voavela heloko ianao, tsy nibebaka ianao, tsy nanaiky an'i Jesosy ianao ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao, dia mipetraka ambony seza eo ihany ianao fa tsy miakatra any amin'ny ranon'ny lanitra. Zany ny zavatra hitranga ry havana indray andro any. Voatahirinao ve le fanadiovana famasinana nomeny Jesosy ianao fony ianao nanolotra ny fonao sy ny fiainanao anazy. Mbola tehirizina iny fa tsy hoe indray mandeha nanolo tena ho an'ny tompo dia hoe izay no avovonjenao. Fiainana mandrakizay io, fiainana isan'andro san'andro, ary te-hampiomana anao amin'izany foana ry havana. Fa betsaka ny olona izay ho gaga ho talanjona amin'izay fotoan'izay ary maninona tsy lasa, ary maninona raha na lasa tsy hita. Averiko ele aminao fa amin'izany fotoan'izany amin'ny fotoana ny fitsanganana voalohany dia betsaka ny olona tsy ho hita eto amin'izao tontolo izao, tsy fantatro ny isany, ary misy ny hotavela. Tsy hoe satria niangona tamin'ny fiangonana izao na izao dia ho lasa, na dia ny pasteur na ny mopera na ny presbyteur izay mpitondra fiangonana raha mety tsy ho lasany rehefa tsy nateraka indray nouvelle naissance. Ohatra ny teny nataon'i Jesosy tamin'ny Nicodémos hoe raha tsy ateraka ireny olona tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra. Te-hampiomana anao amin'izany ary havana, fa tsy hoe za manana diplôma na za nosorana pasteur dia izay no hidirako ny lanitra. Tsia, mbola veritra fanondrony, tsia. Tsy zany ny critère hidirana ny lanitra hoe manana titre, tsy ny titre zany tsy miakatra any an-danitra zany, fa ny rahan'i Jesosy no mampiditra anao any amin'ny fanjakan'ny lanitra, anananao anjara amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry indray andro any. Tiako amafisina foana zany mandritra nyity fotoana iresako anao mikasika ny fiavian'ny tompo ity, fa betsaka no anenina indray andro any hoe tahaka izay, fa ndry tsy azo atao intsony anie. Zany no mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe miomana eo amin'ny Jehovahandriamanitra ao, miomana, mila miomana ny amin'izany. Hoe ohatrantsika miomana hoe anatrika fampakaram-bady na hoe ho ampakarina ho vady, samy miomana daholo na ny ampiakarina ho vady na ny olona invité, miomana. Dia ohatr'izany koa eona amin'ny Jehovahandriamanitra tsika, eona amin'ny Jesosy indray andro any, mila miomana ry havana. Ty andro ity andro fiomana tsy fantatra na andro any hariva no avy ny tompona tsika, tsy fantatro fa mampiomana anao noho izany milohany fampakaram-bady ny zanak'ondry dia andalo ny fitsarany Kristy ny mpino. Tsy mitovy amin'ny fitsarana ny tsy mino ny fitsarana ny mino. Samy fitsarana ianarana samy tribunaly fa tsy mitovy zany. Ka rehefa mitsangana maty zany ny mpino ho any an-danitra any
dia andalo fitsarana izy aloha. Ao amin'ny Jaona toko fadimy andininy Korintianina faharoa aloha ten'Andriamanitra voalohany me Korintianina faharoa toko fadimy andininy fahafolo. Zao no vaky n'io teny io hitanao misy eo amin'ny écran io izy. Isika rehetra dia samy tsy maintsy ho hita toetra miariary eo amin'ny fitsaran'i Kristy mba andraisan'ny olona rehetra izay zavatra nataon'ny tenany na tsara na ratsy. Isika rehetra tsy kapino zany tsy maintsy ho hita toetra miariary eo amin'ny fitsaran'i Kristy. Tsisy takona zay tsy ho hita amin'izay fotoana izay. Ho aseho an'Andriamanitra ilay mpandinika ny fo sy mpamantatra ny vo. Ina moa ny dikan'izay tena izay mpandinika ny fo? Zavatra voarakitra izy ao anatin'ny fonao dia voaka an'Andriamanitra zany. Mpandinika ny vo, mpamantatra ny vo, ilay vo le rein, zavatra kely indrindra ao anatintsika ao fa fantatr'Andriamanitra ny amin'io rein io. Tsy zavatra miafy no anatrehan'Andriamanitra. Ary izay le anton'ilay fitsarana hoe iseho eo anatrehany fitsaran'i Kristy zavatra takona rehetrarehetra. Tsy misy zavatra azo afenina eo. Amin'ny olona tsika no afaka manafy ny zavatra amin'ny olona tsy teneniko izany, tsy ambarako izany. Aoka moa le teny hoe ny tokantrano tsy ahaka. Tsy ao anaty baiboly izay fa marina ihany zany na hoe misy zavatra feninao amin'ny olona tsy azo resahana amin'ny olona fiaina tokantranonao, tsy maninona zany. Fa eo anatrehan'Andriamanitra tsy mety zany. Satria amin'ity fitsaran'i Kristy ity dia ho aseho an'Andriamanitra anao inona ny zava-miafy no anatin'ny fiainanao. Ka tsisy afaka hiala amin'izany. Hoy izy ny teny anankiray ao amin'ny Jaona toko fadimy andininy fahaefatra amby roapolo. Hitanao eo izay teny izay. Jaona toko fadimy andininy fahaefatra amby roapolo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mandreny teniko ka mino izay naniraka no manana ny fiainana mandrakizay ka tsy ho elohina fa tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ho an'ny fiainana izy. Ty zany ny mpino ty. Jesosy eto no miteny izay mandreny teniko izy ka mino izay maniraka no manana ny fiainana mandrakizay. Misy olona zany tsy hanana ny fiainana mandrakizay fa rehefa tsy manana ny fiainana mandrakizay dia ny fahafatesana mandrakizay no hiatra amin'ireny olona ireny. Fa tsy ho elohany ianao rehefa manana an' Jesosy, rehefa nateraka indray, fa tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana ianao. Tsika rehetra ireny ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany dia fantaro tsara fa olona maty ara-panahy daholo. No le fahotana vita tany Edena dia maty ara-panahy. Dia Adama sy Eviny tamin'izy nihinana n'ilay voankazo voararany ny anaran'Andriamanitra azy, vao nihinana izy dia efa maty ara-panahy. Fa rehefa maty Abela, zay vao fantany hoe tia ny vokatry ny fahotana teo, izy vao hita maso amin'izay rehefa afatesana. Ary dia mandraka ankehitriny hitantsika maso zany. Ka amin'ny fahafatesana misy mpino maty ara-nofo ara-batana, misy tsy mpino maty ara-nofo ara-batana. Fa ny mahasamihafa an'ireo dia le mpino efa afaka izy rehefa nibebaka ny fahotany tetỳ ambonin'ny tany, na rehefa nateraka indray dia tsy mandaitra amin'intsony le fahafatesana ra-panahy fa afaka izy. Zay le nahafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Anafaka azy amin'izay fahafatesana mandrakizay zay. Fa ny olona tsy nibebaka, tsy nateraka indray, sady maty ara-nofo no maty ara-panahy koa amin'izany fotoana izany. Ka izay tenin'Andriamanitra io zao dia manambara hoe tafafindra ny ala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana. Rehefa nateraka indray ianao ry havana, mandray antsara amin'ny fitsanganana voalohany, dia afaka tamin'ny fahafatesana ara-panahy. Tsy maty intsony fa mandray ny fiainana mandrakizay ianao. Ny olona le maha-kristianina ianao any amin'ny fiangonana izao na izao tsy ziny akory manafaka iny. Ao anatin'ireny fiangonana misy ny eglizy lokala ireny betsaka ny kristianina. Misy kristianina nateraka indray amin'ireny, misy kristianina tsy nateraka indray. Zay hoe any mahatonga ilay tenin'Andriamanitra hoe miomana iona amin'ny Jehovah Andriamanitra ao. Mila miomana. Na nomezan'Andriamanitra ny 70 na ny 80 taona dia iomanana ny ho faty.
zavatra tsy dia mahazatra nsofinao nga mamianao zany mila miomana ny ofaty isika hiala eto ndray androany iomanantsika daolo ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainana fa ity no adin'ny olona mila miomana ny ofaty sambatra zay maty ao amin'ny Kristy. Fantarao tsara zay ten'izay tsy sambatra ny olona zay maty nefa tsy ao amin'i Jesosy. Ny olona maty eo amin'ny Kristy dia olona efa nateraka indray fa andalovan'ny olona rehetra ny fahafatesana fa hafa mihitsy zany hoe olona efa nandray an'i Jesosy no maty miditra amin'ny lanitra izy any amin'izay toeran'i Jesosy Kristy. Ny olona tsy nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamody tsy nateraka indray ny maty dia efa miandry azy ny fahafatesana mandrakizay. Reny olona maty reny inge itsika ety ambony tany efa nanasika fandevenana hoe maty ranona dia lasa nakanepy nanatitra voninkazo tsapalahelo nandeha nandevona be dia be cortège mandeha mandevona tsy milaza ininninina eo anatren'Andriamanitra eny fa io olona io efa nateraka indray sa mbola tsy nateraka indray vao maty ange ety dia tonga dia efa any amin'ny elo le olona raha ohatra tsy nibebaka. Tsika ety amboniny tany mbola miresaka an'izao sy zao in'olona iny dia nafinaritra amin'ny fiainany tety tantarainy zany eny ambony pilipitra hoe tsara toetra mety izay tokoa fa efa nateraka indray va zay ihany ny critère efa nanaiky an'i Jesosy Kristy ho tompo sy onjy ny fiainany va izy fa andray androany mety any amin'ny fitsarana farany le dernier jugement any ny fankahitana ile fisarahana marak'izay amin'Andriamanitra amin'ilay zay hoe dernier jugement zay no ahitana hoe fa manino ny ranona no hery ny folona ny vavaka io nafinaritra io teny fa izao tsy nateraka indray izy dia hery epitery ianao aty epitery nateraka indray ianao eo fisarahana mandrakizay eo izay le mahatonga amin'ny herina foana hoe miomana iona amin'ny Jehovah Andriamanitra. Andriamanitra ny hery havana tsy azo fitahany ninina zavatra natao tety tsisy miafina eo anatren'Andriamanitra na dia kely aza ary izay ny antony hibebahana hifonana ny enelo koa tsisy zay tsy nanota itsika rehetrarehetra ny fahafatesana ozy ny tenin'Andriamanitra no tambon'ny ota maty daholo ndikany satria nanota daholo ny olombelona rehetra tsy izay tsy nanota vokatry ny foatany Adama sy Eva fa mila mibebaka ianao mila nateraka indray ateraka indray ianao mila mampandroso an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao. Ka izay ny tenin'Andriamanitra ny mpino rehefa tonga any an-danitra any zany dia zao tafafily niala tamin'ny fahafatesana ao amin'ny fiainana izy. Dikan'izany ny fitsarana ny mpino tsy mitovy amin'ny fitsarana an'izao tontolo izao. Ho hitantsika amin'ny manaraka le hoe inona avy no tsaraina. Misy teboka maromaro asehoko anao tandremo reto zavatra reto mbola afaka miomana antsika raha mbola tsonga ny tompo amin'ny manaraka hoe reto zavatra reto tandremo tsara ho ampisehoko aminao zany voasoratra atao anatin'ny soratra masina zany. Ka ny mpino zany a ety ambonin'ny tany dia efa voavela heloka noho ny izy ny bebaka ny faotany. 2 taona lasa zay tany Kalvari Jesosy natatsaka ny rany amela ny heloka ho anadio faotanao amin'iny ra iny ilay raha latsaka tany Kalvari dia no amarinina maimaim-pona tamin'ny rahan'i Jesosy ianao zay ny bebaka nateraka indray amarinina maimaim-pona amin'ny rahan'i Jesosy latsaka tany Kalvari. Ary amin'izany fotoana izany dia tsarovy tsara fa ny olona izay mibebaka dia zao olona no amarinina tamin'ny rahan'i Jesosy no amasinina tamin'ny rahan'i Jesosy na koa tamin'ny fitsanganan'i Jesosy tamin'ny maty no amarinina. Raha miteny frantsay izy dia ohatr'izao ngamba ny azoazonao tsara hoe olona gracier ny mpino gracier justifié namarinina lavé voasasany rahan'i Jesosy pardonné voavela heloka justifié hoe purifié tena hoe pure hoe tsy ahitana loto intsony zany le hoe purifié tamin'ny fahotana rehetrarehetra zay vita nytety ambonin'ny tany afaka izy voavela heloka ny dikan'izay ilay rahan'i Jesosy. Ary io ny tena zavatra tsy azo atao tsiramina rehefa mivavaka ianao ka mankataka famelan-keloka aza adino mankataka ny rahan'i Jesosy ahatanteraka zany zavatra rehetrarehetra izany.
mba tena hoe andray anjara ny fitsankanana voalohany ianao hiakatra ny an-danitra ianao ho any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'olona ny an-danitra. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra zay hoe tsy misy fanamelohana ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy. Tsy meloka intsony ianao. Misy tenin'Andriamanitra zay hoe efa nariany Jehova anivoany ny eloka ao sy ny fahotanao rehetra. Izany hoe tsy ho anatrehn'Andriamanitra intsony amin'ny andro fitsarana. Efa nariany anivoany. Tsy ho tsarovana mandrakizay ho anatreh'Andriamanitra intsony reny. Ny eloka sy ny fahotanao. Io ange tsy dia hoe ho raisinao tsirairay daholo inavo ny eloka vitako tety be deaibe ny fiainana tety dia zao momba ny fahotana daholo. Baikomy Satana tsika, fatoran'ny Satana, nasainy nanao zay tiany atao, ary zay le zava-doza zay. Ary zay nafatesany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana hanafaka antsika ao amin'izany. Dia io tsy ho raisinao tsirairay hoe inavo ny fotana mety tsy ho tadidinao zany, fa rehefa manaiky ho ateraky indray ianao dia Andriamanitra mahalala hoe inavo ny eloka ao ny fahotanao rehetra fa fanondrahan'i Jesosy zany. Rehefa nitsangana tamin'ny maty izy no amarininy tamin'ny fitsanganana tamin'ny maty ianao, tsy meloka mandrakizay intsony ianao. Ary zay no mahatonga ilay teny hoe nariany Jehova anivoany ny eloka ao sy ny fahotana rehetra, tsisy ho tsarovana mandrakizay eo anatreh'Andriamanitra intsony reny. Zay ny famonjeny, zay ry havana. Koa noho izany dia mila miomana ny amin'izany tsika. Hoy izy ilay ten'Andriamanitra hoe tsy misy fanamelohana ho an'izay rehetra nandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainany manokana. Ny fahatezerin'Andriamanitra ho avy ho an'ny tsy mino, isy ny fahatezerin'Andriamanitra, fa afaka amin'izany fahatezerin'Andriamanitra zany ianao. Tsy tezitra aminao tsoa ny Andriamanitra ny dikan'izany satria voavela heloko ianao. Fa izay no nahatongavan'i Jesosy 2 taona lasa tany Kalvaria hoe ampandositra antsika amin'ny ala ny fahatezerin'Andriamanitra ho avy. Ry havana. Noho izany mila miomana ianao. Hoy izy ny ten'Andriamanitra amin'ny Apokalipsy 2:20. Ino ahafaingana ho Jesosy, ino ahafaingana ary eto amiko ny famaliko ny olona rehetra araka ny asany. Ino ahafaingana ary eto amiko ny famaliko ny olona rehetra araka ny asany. Ho valian'Andriamanitra araka ny asantsika isika zany eto. Tsy le asa ataonao andavanandro fa le fiainanao mihitsy zany ho valian'Andriamanitra. Hitany amin'ny antsipiriny daholo ny fomba nitoranao amin'ny fiainanao tety. Noho izany mila miomana ianao ny amin'izany. Ho an'ny mino ho an'ny tsy mino moa efa nambarako teo le hoe fahafatesana ny tambon'ny ota, ny valin'ny ota vitanao teto dia fahafatesana, fahaverezana mandrakizay. Ho an'ny mino amin'ny Korintianina 1:4-5 zao no voalazan'ny ten'Andriamanitra, ny Korintianina 1:4-5. Ko ho amin'izany aza mitsara na inona alohan'ny fotoana dia ny fiavian'ny tompo zay ampiariary ny zavatra takona ao amin'ny maizina ka ampiseho ny fikasan'ny fo dia samy azo zay derany avy amin'Andriamanitra izy rehetra. Jerenao tsara zany ten'Andriamanitra zany aza mitsara na inona alohan'ny fotoana dia ny fiavian'ny tompo. Zao vanim-potoana zao le mialohan'ny fiavian'ny tompo, zao vanim-potoana ianao antsika zao foziny ten'Andriamanitra aza mitsara na inona satria tsika tsy mpitsara. Ka ianao matoa ianao mitsara dia ianao zany le manana ny fahamarinana, kanefa ianao tsy manana ny fahamarinana. Andriamanitra ihany ny marina amin'ny fitsarana hoy Jehova. Ary efa nanendry an'i Jesosy Kristy tompo izy anatanteraka izay fitsarana izay satria tsisy miafina eo anatrehany. Ny zavatra izy nataontsika nandritra ny fiainantsika tao anatin'ny 70 taona izay nomen'Andriamanitra iainantsika eto amin'ity tany ity. Dia andray ny derany avy izy amin'Andriamanitra izy rehetra. Na ianao zany ho ampakarina ho vadin'i Kristy, na ianao tsy ho ampakarina ho vadin'i Kristy.
mety ho invité fotsiny ianao fa tsy akakarina ho vadiny Kristy any an-danitrany. Ny apôstôly Paoly dia niteny tamin'izany andro zany hoe ankehitriny ozy dia tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana izay omen'ny tompo tsara-marina ho ahy amin'izay andro izay, ary tsy ho ahy ihany fa ho an'izay rehetra tia ny fisehoany koa, tia ny fiviny. Izay ileo miomana eo amin'ny Jehovah-Andriamanitra ao, tia ny fiviny ianao mila miomana. Fa ny apôstôly Paoly mbola tetỳ ambonin'ny tany dia efa afaka nilaza izy fa efa voatahiry ho azy any an-danitra ny satroboninahitry ny fahamarinana. Rehefa tonga any an-danitra misy karazana satroboninahitra ho raisina any an-danitra any izay mbola lazaiko aminao amin'ny manaraka hoe ireto ny karazana satroboninahitra ho raisin'ny mpino any an-danitra any rehefa tonga any. Fa izy efa miteny hoe ny satroboninahitry ny fahamarinana tsy ho ahy ihany nanokana azy fa ho an'izay rehetra tia ny fisehoany, tia ny fiviny. Dia izao ny antony nanaovako an'ity fandarana ho avin'ny tompo ity dia mba tiako mba ho isany tia ny fivinin'ny tompo ianao. Miaino tsara ny fampianarana dia manatanteraka izay lazain'ny tenin'Andriamanitra tsy mamoaka tenin'Andriamanitra be dia be eto mikasika an'ity hoe fivinin'ny tompo ity. Arao izay lazainy ankato avy tsy ny teniko fa ny tenin'Andriamanitra izay toriako aminao sy ampianariko anao araketo anatin'ny fonao zany. Fa efa anananao antoko zany fandray androany rehefa hiala eto dia andray ny satroboninahitra ny fahamarinana ny an-danitra any. Ny fitsarana ny mpino hoe rehefa any an-danitra any dia zao ny fiainanao, ny asanao tety amin'ny lafiny rehetra no tsaraina eo amin'ny fitsaran'i Kristy. Ny asanao tety na ny fiainana, le fiainanao andavanandro zany hoy zao hoe mandritra ny androm-piainanao 70 na 80 taona men'Andriamanitra antsika, misy fiainana iainanao manahoana itonanao ny fiainanao ety mandritra ny androm-piainanao. Ny asanao tety, ny zavatra izay nataonao tety dia ho tsaraina ao amin'ny fitsarany Kristy izany. Ary izany no anomanana antsika ny tenin'ny tompo foana hoe miomana. Mila miomana ianao satria isy zavatra goavana be hitranga indray andro any. Ary efa mananontanyna mihitsy ny fivinin'ny tompo amin'izao fotoana izao. Ny korotana misy manerana an'izao tontolo izao, ty izao tontolo izao ty tsy mandeha manatona ny filaminana fa ny mikorotana efa hitantsika nambarako tamin'ireo ty le antsoina hoe fahorimbe efa mananontanyna le rivotry ny fahorimbe amin'izao fotoana izao. Efa mananontanyna zany ho avy zany mitsoka miamafy ihany le fahoriana eto amin'izao mikorotana izao tontolo izao. Fatantsika ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena mikorotana tsy ahitana le fahamarinana mihitsy, miady ny olona, mifamaly ny olona, manao ny tena no marina ny olona fa raha anina diso zany marina, izahay ny marina fa nareo diso. Zany ny fiaina eto. Atserovako ilay tenin'Andriamanitra hoe izao tontolo izao dia mipetraka eo amin'ilay ratsy amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao. Hoy izy ny teny anankiray amin'ny Hebreo 9:10. Tenin'Andriamanitra farany aloha mijanonako ty teny ity. Hebreo 9:10. Fa Andriamanitra tsy mba tsy marina anadino ny asanareo sy ny fitiavana izay naseho anareo ho voninahitry ny anarany. Jereo tsara io teny io, hitanao asehoko ilay izy Andriamanitra tsy mba tsy marina, zany hoe marina Andriamanitra zany, ka izy tsy anadino ny asanareo sy ny fitiavana izay naseho anareo ho voninahitry ny anarany. Ianao zany mandritra ny androm-piainao zay dia nampiseho ny voninahitr'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao tamin'ny zavatra izay nataonao. Ny voninahitr'Andriamanitra no naseho anao. Zany no andalo ny tribonalin'i Jesosy indray andro any. Tena hita ve izay voninahitr'Andriamanitra naseho zay? Tsy hoe indraindray, tsy hoe rehefa mahatonga miangona ianao hoe niangona tamin'ny lady na hoe iangona rehefa avy eo dia hoe izay ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy indray mandeha ohatran'izany fiainana ray manontolo. Raha ohatra ianao hoe miodimandry 50 taona na 80 na 70 na 80 taona miodimandry, fiainanao no nandritran'izay nahavelomanao tety izay, nandalo fitsarana daholo, enregistré ao amin'ny boky ny fiainana an-danitra eny. Tsy misy zavatra takona ry avy ny anatin'Andriamanitra.
zay mba zavatra tiako ambara aminao so anao mieritrereo adinin'andriamanitra efa ely zany tsisy zavatra adino eo anatren'andriamanitra na dia ohatrany loha-paingotra azy ho tsarovana daholo zany ary zay ny tiako hanomananao amin'ity fotoana ity ary atsara eto aloha ny fotoana ary mangataka aminao arao ihany ho an'izay tsy naharaka hatramin'ny voalohany amin'ny alarobi amin'ny eninora latsaka vefany ho averiny ity fandarana ity dia mba miresaha amin'ny olona mba raha mba tianao ny olona hoe tsy zavatra hitrangany any an-danitra rehefa hiala atsika mba nanany antoka hoe mba andovan'ny fiainana mandrakizay nitory filazantsara ambarao amin'ny olona ny zavatra mba fantatrao nitoriana tany anatin'ny fiangonana misy anao natoriana amin'ny alalan'ny télévision amin'izao fotoana zao manambara ho zavatra zao aminao zavatra tsy maintsy ho avy tsy zavatra noforoniko zavatra ambarako amin'io fa izay hitako anatin'ny baiboly no avoakako eto dia raiso satria tenin'andriamanitra dia marina ary marina mandrakizay koa dia misaotra anao azy nanaraka n'izao fotoana zao ary dia manome fotoana ho amin'ny manaraka satria amin'ny manaraka amin'ny herin'ny androany zany dia ilaza aminao inona avy ny zavatra andala fitsarana ny an-danitrany ary tokony ho mananao dia n'izao zany raha molona tsy tonga eny amin'ny raha ololanitra ny tompo dia mametraka veloma finaritra ho amin'ny manaraka indray amin'ny anaran'i Jesosy ny tenako ho antsika rehetra zay tia ny fivian'ny tompo ary miomana ny amin'izany fivian'ny tompo izany manao mandra-piona tompoko amen ho avy ny tompo